Alleluia, mbola faly miara-bantsika tsirairay avy manerany tany mpanaraka ny YouTube ny tenako. Anio aho dia ilaza fahitana izay hitako tamin'ny fotoana nanaovana batisa ahy tamin'ny 13 septembre 2024. Mialohany ilazako ny fahitana dia iaraka ivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, mankasitraka anao indrindra ako raha mbola anambara ny fahalebiazanao eto indray amin'ny alalan'izao YouTube izao ho an'ny mpanomponao tsirairay avy manerany tany izay mpanaraka ny izao vidéo izao. Misaotra Tompony amin'ny fahasoavanao, misaotra ny amin'ny famindraponao, misaotra betsaka Jesosy ny amin'ny fitiavanao ihany koa. Mankasitraka indrindra Tompo, dia raiko eram-po eran-tsaina ianao, ilay Andriamanitra be voninahitra, Tompony Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, ary tsy misy Andriamanitra azo arina aminao. Jesosy eo dia ny voninahitra averiko aminao ireriany. Mankasitraka Tompo, amen. Araka ny nambarako teo dia ilaza ny fahitana hitako aho tamin'ny nanaovana batisa ahy tamin'ny 2024 izany, teto amin'ny Tobo zany. Rehefa natao batisa zany ny tenako tamin'io fotoana io zany, maromaro moa izahay teto amin'ny Tobo no natao batisa zany tamin'ny rano be, zany hoe le ajoboka ao anaty rano mihitsy zany. De tsy izaho aloha zany no voalohany fa nisy mpanompon'Andriamanitra voalohany zany de rehefa tonga ny toroko de za mialohany za hidina ao anatin'ilay rano zany de nahita fahitana za. Ny fahitana hitako de rahan Jesosy. Io rahan Jesosy io zany tonga de hitako be mihitsy zany madio be ohatrany manopy mavokely rose zany ny lokony le rahan Jesosy. De za ao anatin'ny fahitana tonga de tsapako hitako fantako mihitsy hoe rahan Jesosy zany io. De ny nampagaga ahy fa rehefa nampahitan'ny Tompo an'io rano io ako de nisy niteny zany hoe zaho izy nahita ny rahan Jesosy, de gaga be za hoe zaho efa nahita fa za tsy niteny, zay zany nambarako zany. De ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany fa tsara Jesosy mampiseho ny zava-miafina izay tsy hitan'ny masontsika io zany fa ny mason'ny fanahintsika no mahita azy. Voninahitra ho an' Jesosy irery ihany. Amen.